faly miarabantsika tsiraray avy izay manaraka ny MC TV indray a volana janoary sika manomboka ny taona fa ndray ny tena ndraiky pasokantsika zavamalato iaraka aminao anatin'ity fandarana ity iresaka hoe ahoana ny fanombohana ny taona isika jery teboka izay sarobidy ao anatin'ny baiboly sika izay afaka manampy antsika hanomboantsika tsiraray avy ny taona ao amin'ny bokin'ny Genesis toko fahavalo Genesis toko fahavalo andininy faharoapolo sy ny faraika amin'ny roapolo vakivy mihitsy izy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo so afaka ny ten'Andriamanitra ary Noa dia nanorina alitara ho an'i Jehova ary ny biby madio rehetra sy ny vorona madio rehetra dia nanalany ka nataony fananitra hodorana eto ambony alitara dia nandreny antra-kasitrana Jehova ka hoy izy tampony tsy mba hanozona tany intsony noho ny amin'ny olona fampisainan'ny fon'ny olona dia ratsy hatramin'ny fahazazany ary tsy mba handringana ny velona rehetra intsony tahaka izay nataoko dia hoy izy amin'ny andiny faharoapolo fa raha mbola maritra koa ny tany dia tsy hanam-pitsahana atao mpamafazana sy ny toam-pihinjana ary ny atsika sy ny hafanana ary ny fahavaratra sy ny ririnina ary ny andro sy ny alina zao zavatra mba ifamizahako amintsika amin'ity anio ity nivoaka ny samby fiara Noa sy ny ankonany dia ny zavatra nataon'izy ireo voalohany dia nanangana alitara be dia be ny zavatra afaka nataon'ireo afaka hoe voanivoaka izy dia hoe aizitsika nipetraka na hoe voanivoaka dia hoe tena ela ny tao izay fandaontsika aloha momoko anankiray dia ataontsika rôty na hoe voanivoaka izy dia hoe tena ela be tsika tsy mivoaka rivotra madio fandao aloha tsika mba handehandeha hijery an'ity toerana izay nametran'Andriamanitra atsika ity na hoe voanivoaka dia hoe ndana mba mitadiava sao dia mba misy olona velona ny anenanany fa zao ny zavatra mahagaga voanivoaka Noa dia ny zavatra nataony voalohany dia nanangana alitara dia nandoro fanatitra hodorana sy biby madio rehetra dia nanaovany fanatitra hodorana dia naheno an'ilay hanitra kasitrahana Jehova dia voakasika ny fon'Andriamanitra dia ny teny'Andriamanitra hoe manomboka izao dia tsy hanozona ny tany intsony dia manomboka izao dia aharitra ny tany tsy hitsahatra ny famafazana sy ny fihinjana ny atsika sy ny hafanana ny atoandro sy ny alina ny andro sy ny alina etsetra mianatra fanombohantsika rehefa manomboka ny taona dia manana fahazarana izay miasa rehetra hoe mandeha makany amin'ny lehibe dia miaraba ny lehibe dia manome solom-body akoho ny aintsika koa ny nonty izy ny fanjakana vao manomboka ny taona dia mamangy ny filoha repoblika ny ministra rehetrarehetra sy ny député rehetrarehetra sy ny ekipa mamangy ray aman-dreny izy tokony hamangy ray aman-dreny manolotra solom-body akoho amin'ny pastery fanaotsika daholo zany satria manino vao manomboka dia tia hanazy tsika vao manomboka dia tia hakasika n'le lehibe tsika hoe raha manomboka ny taona zay miaraka aminao zay manajy anao zay tena faly amin'ny fisianao dia ohatr'izay koa nataony Noa vao nanomboka vaovao indray izy vao nanomboka indray zao rehetrarehetra zao miaraka amin'Andriamanitra nanomboka ny tany amin'ny fomba vaovao dia nataony Noa voalohany nanao fanatitra izy nanajàn'Andriamanitra izy ny zavatra tia tena lesona rahantsika androany ny zavatra voarain'Andriamanitra voalohany tamin'ny Noa dia antra-kasitrahana vao nanomboka zany Noa dia antra-kasitrahana no nomeny an'Andriamanitra voalohany zay zavatra nakasika an'Andriamanitra dia nahatonga an'Andriamanitra nanome fanombohana vaovao tanteraka mihitsy any Noa mba hanontany ianao hoe raha manomboka ny taona ianao inona ny zavatra voarain'Andriamanitra voalohany indrindra taminao nandray antra-kasitrahana nanao zavatra kasitrahan'Andriamanitra ve tsika vao nanomboka ny taona sarobidy be zany fanontaniana zany aveka vao nanomboka ny taona dia nanao zavatra kasitrahan'Andriamanitra Noa dia ny antraika tamin'ny fisiany zanak'olombelona sy ny antraika hatramin'ny taranaka Noa zany satria tsy nitsahatra fotsiny Andriamanitra tamin'ny ny anina hoe tsy hanozona ny tany intsony fa tonga Andriamanitra hatramin'ny tsodrano any Noa sy ny taranany indray nandray tsodrano mba hahafahan'izy ireo miainga amin'ny fiainana tia laza amintsika tsiraray avy izay hoe manomboka ny taona inona ny zavatra nomenao an'Andriamanitra voalohany sa tsy miteny hoe fanahitra hoe namenao vola ve Andriamanitra fa nanao zavatra nkasitrahana ve ianao hoe vao nanomboka ny taona dia ozy izy ny tompo matsianao hoe tena ankasitraha kosa raha ngale toepony vao nanomboka ankasitraha kosa le izy vao nanomboka dia namela
ankasitraha kosa le izy vo nanomboka dia vavaka nataony, ankasitraha kosa le hoe izy vo nanomboka dia nanohana fanjakako, izy vo nanomboka dia tory filazantsara, izy vo nanomboka dia nanapa-kevitra hoe hanompo anahy amin'ity taona ity. Mbola tsy tarytsika satria mbola volana janoaritsika. Nampahirezako anao dia tsy tary ianao zao raha ohatra ka izao anao maka fanapa-kevitra hoe tompo manomboka n'ity taona 2024 ity misy plananao be dia be amin'ity, misy zavatra tianao tongavana be dia be amin'ity, fa ny anomboako anazy tsy ny asako aloha, ny anomboako anazy tsy mahafinaritra aloha, ny anomboako anazy tsy zavatra amin'ny fiainako manokana aloha, fa ny anomboako anazy dia izao anao izay ankasitrahanao aloha vao manomboka. Mety hoe amonjy fotoam-bavaka ianao ka tsy mpandeha mivavaka mihitsy, mety ihany koa hoe vao manomboka dia hoe ianao hoe amaky baiboly vao manomboka, na hoe vao manomboka ny taona volana janoary zao ifadianina ako amin'ity volana janoary ity, vao manomboka ny taona ientoroteny amin'ity volana janoary ity. Fa raha manomboka tsika amin'ity volana janoary ity dia manao zavatra ankasitrahan'ny tompo manokana ianao, na amin'ny toe-po na amina resaka zavatra atao, na amin'ny resaka fiainana. Hoe ianao vao manomboka ny taona za tsy araka amin'ilay olona le tsy tokony iarahako intsony, vao manomboka ny taona za tsy hanao an'ilay zavatra tsy tokony ataoko intsony, tonga dia apetraka ao ny zavatra ireny. Fa ho hitanao fa vao manomboka ny taona, vao mahita sitraka amin'Andriamanitra ianao dia ombanao manokana ny tompo amin'ity taona ity. Lesona iarahantsika androany dia hoe mahay manomboka miaraka amin'Andriamanitra. Averiko fandroany mahay manomboka miaraka amin'Andriamanitra, na hoe manomboka amin'ny fomba ara-panahy. Tsy mifidy anaram-piangonana zany tsy mifidy atoko-pivavahana, fa mba hatoroko anao hoe manomboka ny taona aoka ianao hanolotra zavatra hatonga an'Andriamanitra tena hatsapa loatra. Ty kosa anitra kasitrahana eo anatrehako ty, fa tena ny taonanao ray manontolo ho azo eo ambadika izay. Favaka tsika raha io misaotra anao manokana izay amin'izany afatra izany, afatra tsotra kanefa kosa mikasika fiainana ray manontolo, ary tsy ny fiainana fotsiny fa hatramin'ny taranakay. Ho tahinany ny tsiraray avy izay mandray an'izay afatra izay ahita zavatra manokana ny tsiraray avy ho atao anao manomboka ny taona. Tahaka ny hoe mananja ny ray aman-dreny, mananja ny lehibe dia hananjanao sady mianatra kasitrahanao anao vao manomboka ity taona ity. Ho tahinany ny tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Tahina Andriamanitra tompoko dia ianao matompoko.